Fantatrao fa efa nisafidiko voalohany voalohany dia ny vita malagasy. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Salama tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko. Politika. Ty ary le fanontaniana, hiongana sa tsia ny filoha am-perinasa? Manontany izay satria maro ireo naneho hevitra mikasika azy ity. Indro ary ny entrée politika ray lovia. Ireo député 121 dia hanohy hatramin'ny farany fa tsy hiato ny fikasana hanongana an'ingahy président. Humm mihozongozona ny seza ingahy. Raha sendra sanatria miala ny filoha dia ny filohan'ny sénat no tokony hisolo azy aloha nefa na ny sénat aza toa mbola tsisy koa. Fantatrao fa tsy mankaiza hoa rabiby tsisy loha. Ka mila asiana lohany ihany ka ny praiminisitra no voalohany amin'izany. Tsy izay kosa ny an'ireto député fa leo ny seza hipetrahan'ny filohan'ny assemblée. Na ny filoha na ny praiminisitra nangonina tsonia daholo samy ao anaty lisitra. Hazakazaka izy izany tsisy manaiky ho gisitra tsy manam-basy afatsy vavy zay ka leo hitifitra. Raha sanatria koa moa ka horavain'ny filoha ny assemblée ny député dia ho taraiky eo avokoa. Mianjera avy eny ambony eny marary an, voka-dratsy koa jerena fa ny soa mbola firary an. Soso-kevitra avy amin'ny filohan'ny tim, fifanarahana politika no ilaina hoy izy fa tsin, tsy mandrava assemblée, tsy manongam-panjakana, zay no mety fa izy kosa ary efa teo niala an. Tsisy vokatsoa ho an'ny gasy hoy izy zay na dia anisan'ireny aza ny député anay nefa za hozy tsy naniraka an'ireo hanao izany fa resaka firaisankinan'ireo député ihany. Gaga ihany mantsy ny zanak'i dada fa toa misy dadatoa sy nenitoa tsy mazava satria toa miara-dia amin'ireto zanaka mapar. Tsy namany aho, hoy i dada, aleo hazava tsara. Na zany na tsy zany dia misy député miisa 60 ao amin'ny assemblée izay tsy manaiky fanonganana, nolazan'izy ireo fa misy tsy fahatomombanana miisa 90 raha totaliana ireo député izay tsy manam-paniriana ny hanala ny filoha amin'ny toerany ka raha tsy ela loatra dia ny HCC no erany. Dom tapany andoherany. Mihoatra tsy ferany. Sosialy. F'angaha ry zalahy dia tsisy saina? Raha tsisy aza nenay no ndeha vetavetaina? Tena mahatsiravina rangaha ny zavatra nataon'ireto vaza telo lahy. Ny sainam-pirenentsika dia sahany. Nitsakitsahany sy nipetrapetrahany, afaka vonjimaika ny roa, sazy mihantona telo volana ny iray moa. Ingahy mpitsara ô, nga tsy misy moramora noho izany? Maninona koa raha avy dia najanona tany? Aa, zay aloha tsy d'accord e, na hiverina in-jato eo aza ny por favor e! Passeport, tapaka amin'ny fizarana passeport, hoy ny sampana mikarakara azy eny Ampefiloha, tsy araka ny fanamboarana azy, tena sport, efa 100 hatramin'ny 200 isan'andro. Ah, olana ara-teknika, miandry kely aloha izay ho any andafin'ny riaka, lany andro rahateo ny passeport biometrika, efa tokony hivadika elektronika. Ty tokoa fa misy resaka ifandraisany, ny azy ny passeport efa noraisiny, Nga Ravalomanana, passeport diplomatika afaka afaka miodina amin'izay ny pneumatika. Wah! Fety mora! Fety mora miaraka amin'ny Telma, antso 80 minitra sy na sms 80 mandritra ny tontolo andro. Tsindrio ny dièse 322 étoile 26 dièse amin'ny sarany 800 ariary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Vous souhaitez créer votre entreprise? Kentia Domiciliation est là pour vous accompagner. Nous vous offrons la domiciliation de votre siège social. On vous appuie à la demande de votre visa professionnel, licence et permis. Nous nous chargeons de la conception de votre business plan, de la représentation de votre société et de l'étude de marché et marketing de votre projet. 15 taona ingahy, ilay gazety kely fa dada. Andao ary araka kalaza e! Dia ahoana? Tohizo ny pirogirama. Varotra fampiratiana eo alohan'ny tranom-pokonolona Analakely ny 8 hatramin'ny 12 jona 2015. Dia inona koa? Trophée gazety ingahy. Tournoi-na basket io an! Ngava raha hijery an'i Superman midainga. Kianja ivelan'i Mahamasina ho an'ny fifanintsanana ny 13 hatramin'ny 21 jona. Dingana famaranana ao amin'ny kianja mitafon'i Mahamasina ny 27 sy ny 28 jona. Haino aman-jery ofisialy, Dream'in, FDJ, Mpiara-miasa, Colis Express, Peter Motors, Aquarelle, Commune Urbaine Antananarivo. Tongava raporitra fa any malatsaka be. Asa fanaovan-gazety. Ary nga moa tsy fantatrao fa efa ela ihany zay 15 taona nanapahana tsinay ka de zarazaraina aminao le gazetinay manomeza 300 de mahazo anankiray 15 taona mantsy ny gazetinga anao fampiratiana noho izany ry zalahy tranompokon'olona Analakely rakama afana ny fety sa ahoana ry super mamo a ampiasao ny coco fa un lany tiako ambary ilay gazety feno antsika na lalao ary tantara rapitso 8 jona no fotoana sao taraiky enao sisa no andrasany ledoma sy botsaiky. Kolontsaina za aloha mba anisan'ny nijery tany a spectacle ny Libertalia ny farany herinandro lasa teo nanomboka rivariva aleroa sanabavy amin'ny apartsilivre. Ny 29 30 31 mai lasa teo reo mahay midansy milalao feo spectacle goavana teo amin'ny Carlton Anosy frisbe teo fa tsy nisy body fotsy nankafy mozika na ny papozy na ny rafotsy ny mpanakanto gasy favori fa tsy amposy ny mpikarakara korazy ho tafa ity nosy mpanakanto matianina fa tsisy manao kosy raha misy mamalapeo oh tosy raha misy mifroma e e e vonjeo la dosy mozika matsiro to henanosy korazy razila hoe io le posy nanangatsika tao tsy maintsy ny fampiposiposy e bolo omeo le gosy ary ahoana le portefeuille na le trousse courage response sy reo belambosy marina io e misaotra anao nitsidika de tenenao rehefa andeha sao tsy tadidiko ary efa ihany koa nareo hoe andeha ho any Amerika mahay secret oh izy aloha no mahita zay koa mba te andeha fa mba tenenao anay le fika e marsaka torazoro zay le teknika kilalaki kilalaki zay le teknika zay le teknika wa hoe zay le teknika maresaka iraisam-pirenena Joseph Blatter filohan'ny FIFA ny démissionna avy hatrany ilay rangany ny hoe nanao kolikoly izy no tsy hay fa ny fantatra dia manao enquête ny FBI hoy izy na dia mbola voafidy aza ny tenako tsy manohana ny rehetra ao amin'ny tontolon'ny kitra ka aleko miala avelako eo ny toerako fa ny FIFA dia mandalo fisedrana tsy mety ritra bebe tena matanjaka be ity bebe anankiray nanao marathon 92 taona izay vitany tanatin'ny adiny 7 mahery ny 42 kilometatra tany San Diego moa izy koa tsy de mavesatra 92 taona raneny tsy moramora aloha fa izy de niteny reraka mafy fa vita ihany ny farany Harriet Thompson zay no anarany raha toa anampy anay e alefaso ay mivola raha toka iantso anay e manaova Telma mora misaotra tompoko misaotra anao nanaraka ny ty vaovao ty vaovao misaotra tompoko vaovao an-tsary vaovao an-tsira vaovao an-kira tsy mitanila misaotra tompoko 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 misaotra tompoko.